CDI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir. Techno vous présente ABC News. Chez Batimax, vous donner le sourire est une priorité. Du 1er au 23 décembre, Batimax vous présente ABC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. Rượu lúa tên bầu vâu. Tsy vitana andritra ity taona 2024 ity ny famoahana andrafy mpampandrosoana mazava ny ainga avy amin'ny IOM ho ireo mpiara-mombina antoka amin'ny Madagasikara. Amin'ny volana janoary 2024 izao vao mety farana ny fandrafetana ny plan emergence Madagasikara. Miandry fagasy tsy nahazo ireo ray miliara isaky ny faritra ireo faritra tsy mbola nahazo governora hatreto nomena androany ny vola iray miliara ho an'ireo raika ambin'ny folo efa voatendry. Tsy voafaritra mazava kosa hoe inona ny rafitra afaka manaramasony governora amin'ny fampiasana ity vola ity tahaka ny tokony ho fanaramaso ny vola mpanjakana rehetra. Polisy fitondran-tserivo no noetsehina nanomboka omaly hatramin'ny 5 janoary ho avy izao hitandro filaminana hiditra nitsehitra ihany koa ny tafika anampy azy ireo amin'ny fandaminana samihafa ampiasaina avokoa ny fitaovana moderna rehetra toy ny fiara sy ny kamera de surveillance. Miakatra hatrany amin'ny 70 degre ny hafanana ny Aostralia, maro ny afo mitranga amin'ny toerana samihafa noho izany voapanga ho manamaivana ny fiovaovan'ny toetrandro ihany koa ny mpitondra aostraliana manoloana ity tranga ity. Vavy no irosoany amin'ravavy eo tokantranonao indray amin'ny alalan'izao fampilalambavao izao manolotra ny arabazy miarabanao ihany koa fransiara kotomanga. Miaraba ny maolinjy ary miarabanao any an-tokantrano manasanao ihany koa hiaraka aminay hatramin'ny farany. Mikasika ny fiainam-pirenena, misarika ny sain'ny mpananam-bavao eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny raharaham-pirenena eto amintsika manodidina ny fandaniana ny tetibolam-panjakana 2024. Isan'ireo ny gazety Le Monde Afrique izay mitatitra ny fanehokevitra ireo fiarahamonim-pirenena teto an-toerana. Noresahiny manokana ao anatin'izany ny fisian'ireo vola 100 miliara tsy voafaritra mazava ny ampiasana azy. Notsipihan'ity gazety Tia ihany koa fa mbola amin'ny volana janoary 2024 vao hiditra amin'ny dingana famaranana ny fandrafetana ny plan emergence Madagascar na ny PEM. Fanadihadiana ho entin'ny Clarisse Razaermanana sy Roa Varandriamenko. Herintaona tsy hita izay marina momba ny IOM na ny inisiativa Emergence Madagascar izay narindra ho drafitra na plan Emergence Madagascar. Mbola andalana ny fandrafetana azy io araka ny fanadihadiana nataon'ity gazety iraisam-pirenena iray ity ary amin'ny volana janoary 2024 izao vao hiditra amin'ny famaranana izany fandrafetana azy izany. Ireo mpiara-mombina antoka ara-teknika sy ara-bola amin'ny fanjakana no namoaka io tety andro voalaza io, izany hoe tonga teo amin'ny fitondrana izany ny fompirenena Andrajoelina vao nandrafitra ny programa nasany fa tsy ny aloha izany araka izay nambara tamin'ny fampielezan-kevitra akory. Tsy mahagaga noho izany raha toka ny fitohizan-draharaham-panjakana no anytena zavatra nivaingana tao anatin'izay herintaona izay. Hatreto aloha izany tsy misy mangirana ny plan emergence Madagascar ary azo ambara fa very herintaona izay Madagasikara raha ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-mombina antoka samihafa. Mifandraika amin'ny afantarany lalàna feny tetibolam-panjakana 2024 izany ho ity lahatsoratra ity. Voaresaka manokana fisian'ny vola 77 miliara ariary tsy fantapotitra mazava hoe inona no ampiasana azy ao anatin'ny LFI 2024 io.
Tanterana ity gazety ity ny hevitry ny fiarahamonim-pirenena izay nanipika fa varavarana misokatra amin'ny kolokoly sy ny fanodikodinam-bola ny fisiny izany. 2.4 isanjato ny vola rehetra kasainy fanjakana ampiasaina io sorabola io. Ankoatra izay, isan'ny mampiakabeo ny fiarahamonim-pirenena ihany koa ny momba ny fitrosana vola mitentina 1.7 miliara ariary entina namboarana hôpitaly izay vola tsy maintsy averina. Manavesatra ny trosan'ny firenena izany hoy ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena ary tsy mifanaraka amin'ny tanjona kendrena voafaritra ao anatin'ny tovana nampiarahina mitety vola mpanjakana. Ankilan'izay ny fanamboarana hôpitaly izay tsy ahitana tombony ara-toekarena mivantana izay takiana fifindramam-bola tahaka ity voaresaka ito ity. Na izany aza nefa, nilaza ny mpiaramombona antoka iray izay nisafidy ny tsy hotononina ao amin'ity lahasoratra ity fa mitohy ny fifampiresahana amin'izao fotoana izao. Ahitana taratra ny tetika sampanjakana ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana amin'ny otoana ho avy io ary manara-maso tsara ny fivoarany raharaha ireo mpiara-miasa amin'ny Madagasikara mijery akaiky ny fivoarany vahaolana makasika izany. Fa isan'ny nitana ny sain'ny mpanara-baovao maro hatramin'ny faran'ny herinandro teo ny momba ny fandaniana ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 2020. Ampanganin'ny sasany ho sakana tamin'ny fandaniana ny tetibolam-panjakana moa ireo olona. Teboka maro no nitondran'izy ireo fanitsiana ary notazon'izy ireo hatramin'ny faran'ny heviny hatramin'ny famakiana faharoa momba ny fandaniana ny tetibolam-panjakana izay tsy nampitovy hevitra azy ireo tamin'ny antenimiera-pirenena. Mitondra fanazavanany amin'ny anton'ireo fanovana narosin'ireo loholona ny akesitora voalohany eo anivon'ny antenimiera andolona. Noarantsika ny antsipirian zay. Misy ireo teboka ahiana hiteraka vesatra amin'ny fiainam-bahoaka andavanandro ao anatin'ny volavolan'ny tetibolam-panjakana 2020 ka nahatonga ireo loholona nitondra fanovana amin'izany araka ny fanazavana ikesitora voalohany eo anivon'ny antenimieran-doholona. Isan'izany ohatra ny sakafo toy ny katsaka izay misolo ny vary amin'ny faritra sasany eto Madagasikara. Eo koa ity vokatra ity izay akora fototra ho an'ny fiompiana. Raha vao tsy misy subvention io a dia tsy maintsy hiakatra ny vidin'ny jiro. Satria mitandreminareo fa manantany fa aloha averina aloha anatin'ny sorabola ny subvention mandratadravan'le plan de redressement ohatra zay koa ny TVA tamikatsaka nanazava hoe tandremo rehefa asianareo TVA mikatsaka dia any amin'ny province zany sy le tourto dia tsy maintsy mirépercute any amin'ny pipe madinika iny TVA iny. Ny TVA neutre ho an'ny vahokatra fa rehefa tonga reny mpanjifa riny a tsy maintsy supporter mpanjefa iny mpanjifa ny TVA iny. Noho izany hiakatra ny vidin'ny akoho, ny henan'akoho, ny gisa, ny kisoa na ny akamin'ny atody akoho ary hiakatra dolo satria tandrema fa misy risiko izany a zay mangataka sory aloha io satria tsy ho zakatsika ny fikaraka vidin-javatra. Anisan'ny resaka tokoa zany a hoe mampiakatra vidin-javatra na io resaka pondeo savon io ary tsy maintsy akatra satria 80% ny mpamokatra savony eto a dia mihinana pondeo. Ny resaka an'izay a fa mitombona ihany izy hoe raha hoviana moa tsika vao manomboka hoe ampiasa ny akora vita toerany raha ohatra ka hoe atao efa misy azay debaz eto a fa tsy ny atenimera moa fa no 10% raha manatakatra zay izy fa mitapaka loa mopolisna antony ray zay. Ankoatra izay misy ihany koa ireo teboka tsy mifanaraka amin'ny lalàna velona eto amin'ny firenena hoe ny fanazavany. Teneny atany de hoe tandremo zareo fa rehefa manao budget anankiray a anatin'ny projet de loi de finance anankiray dia ny zava-misy a amin'ny fotoana io a no nanaovana projection zava-misy zavatra efa voalaza ndekely lalàna zany. Ny zavatra misy a ohatra de hoe 20 anisan'ny région eto Madagasikara. Ny loi de projet de la finance 2020 dia milaza hoe 23-20 anisan'ny région. Tsy azo atao zany avoakaka lalàna zany satria rehefa vita ny fifidianana ny référendum ka ekina amin'ny 20 dia misy acte administratif atao hoe dia atao ny LFR. Dia ny amin'ny LFR zany no apetraka hoe fa 20 tsika zao dia amboarina budget. Fa amin'izao tsika amin'ny tezao mbola tsy 20 ny région ohatra ka faharoa ny ansena ozy hoe 10 ny isan'ny sénateur amin'izao fotoana zao fa tsy 8 ka apetrao io sorabola io a amahasorabola azy ke nareo mitompony lakle a misy ny taux de régulation de azonareo tazominy io zany a tsisy vola firy zany volam-panjakana fa apetrao io mba anara-dalàna satria lasa anticonstitutionnel zany a ny fisiny io ino mitizy hoe farapa-kevitra hoe atao 20 izy dia efa hoe misy charge incompressible karaha masinama
de karama na valamby folo fa izy ary le karama tsy andeha karama anisany fantanana napetraka hoe tamin'ny lafitaonany a fa de hoe efa io moa zay ny politika mpazakana zay ny décision a zay ny velagnano a de hoe tsy maintsy mainna ansenakay io a ny fialanansena tsy olana fa manakatalana fotsiny tsika tatasy firenena tsy misy ambonin'ny lalam-panorenany eto namafisiny lo olona Morady Abdirasoul fa tsy hafanana ohatra izy ireo tamin'ny fahatereny fotoana nampandaniana ny volavolan-dalàna nandritry ny fivoriana ara-potoana faharoa iny tsy maisy andalo any amin'ny parvato ordonnance zany a no afahana hoe mametraka ny loi de finance satria ilay ny firenena io tsy maintsy misy loi de finance fa saingy zao raha ohatra raha tahino io andalo any amin'ny acc io de io projet de loi io a natao parvato ordonnance movy hanaiky ny acc hoe voalohany a de anticonstitutionnel anatiny ao tsy misy sincérité budgétaire anatiny tsy marana lele fandehany volakirakety tsy misy a ny resaka cohérence anatiny ao zay présidentny loan'olo tsy zany ta zany a lolona retraretra no nasikaritra zany ary nylazanzany ampahabe maso hoe tandremo tsy misy sincérité le budget tsy misy transparence i budget io tsy misy cohérence ny exposé de motif sy le votoatena teny budget ty de ahoana zany novasika an'io de hoe aleo mba amboariny io ary zahay ta voaloha sika hoe anao reuser enveloppe an'le projet de loi fa aha tandremo fa ny firenena ny katso ary ny marotsika no sima fa de hoe aloha atao amandement io a fa samboly debe de afaratra hoe asoa amin'ny firenena marina ve roa amandement reo de anjaka anareo mpanagazeta manompo zao zany a sy mivoaka retrareta no mijery hoe move roa amandement tsirairay natao reo a mangakatalàna sa sy manangatalàna ary faharoa move mikasaka sa sy mikasaka nytombontsony vahoaka madinika andrasana moa ny famoahan'ny governemanta ny hitsy volana momba ny lalàna ny tetibolam-panjakana 20 sy 8 arivo ny fitsarana avy malalam-pandroenana kosa no tompony telo farany amin'ny fampananan-kery izany eo amin'ny lafiny fampandrosoana izay hatrany dia nosiniavina androany ny vola fanampiana entin'ny fanjakana ho an'ny faritra faritra raiky ambe folo aloha izany no mahazo ny fanampiana ray miliara sy 57 tapitrisa ariary entina ampandrosoana ny isaparitra ny faritra raiky ambe folo hafa tsy mbola fantatra mazava hoe rao viny miankina amin'ny fahazoana governora izany ny fahazoana ity vola ity ireo rafitra rehetra afaka misitraka amin'ny fampiasana ity vola ity no anatanteraka ny fanaraha-maso raha ny fanazavan'ny ministry ny atitany fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny Jinara Jaunarsoa nomeny fanjakana fahefana amin'ny fandraisana ireo fepetra amin'ny fampandrosoana ny faritra sahany ireo governora iainga eny amin'ny faritra araka izany ny fitondrana fampandrosoana izay manaraka ny politika napetraka ny fanjakana ray miliara sy 57 tapitrisa ariary mahery no vola natokana ho an'ny isam-paritra ny songadina kokoa izany tamin'ity ranoarina tamin'ny tetibola teo aloha amin'ny mahavolam-panjakana aza nefa dia ilana mangarahara ny fampiasana sy ny fitantanana azy ao anatin'ny fametrana ny governora ity tsy nisy intsony ireo mpanolotsaina regionaly izay mpanaraka ny fampiasana ny vola sy ny fanoizana ny asa amin'ny ankabeny amin'izao ireo faritra rehetra afaka manara-maso no antsoina amin'izany fantaniana hoe fanaraha-maso dia tsotra volam-bahoaka izy ireny toy ny volam-bahoaka rehetrarehetra ny volam-panjakana volam-bahoaka rehetrarehetra dia izay rafitra rehetra afaka sy manana andraikitra min'ny fanaraha-maso izany volam-bahoaka fampiasana ny volam-bahoaka izany a dia tafiditra amin'la izy daholy raha mamaky la convention ntsika dia hitantsika ao anatin'ny convention ohatrany convention any amin'ny farany rehetrarehetra hoe raha ohatra tsy mahafeno ny fepetra mazava ho azany efa raha ohatra ampiasaina amin'ny tsara-dalàna ilay izy dia toy ny fanodikodinana volam-panjakana e dia hiaran'ny lalàna rehetra mikasika izany izay sanatria manao an'izany ny faritra Analamanga Atsimo Andrefana Zava Atsimo Atsinanana Alaotra Mangoro Itasy Sofia Aotomatsiatra Anosy Menabe ary Androy ireo no faritra ny sitraka ity fanampiana ara-bola ity ireo raika ambin'ny folo ambiny izay mbola tsy ahitana governora no sady tsy mbola nahazo ity fanampiana ity tsy tokony akin-doha amin'n'ity fanampiana ity anefa ny fampandrosoana raha ny fanazavana tsy maintsy atao malaky ny fampandrosoana fampandrosoana malaky sady maharitra mbola tsy hoe tsy tonga akory la vola de efa nandamina ny lamina izahay tao amin'ny faritra tsy mandrefana de efa nysorotsoretina avy ny zavatra atao a ireo zavatra atao reo de mahakasika ny lalandra ny faritra sy ny fampidiram-bola ho an'ny faritra dia efa vita moa zany a dia rehefa tonga ny fotoana zay ny lana azy
defa vonona avy hatrany le drafta sy ny plana zay efa vonona tao aminay defa efa nomena ny ministera tompo. Paikady ametrahana izay tena fitsinjaram-pahefana izao fanovana izao. Nisy araka izany atrikasa ho fanohizana ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana eto Madagasikara. Natao tao anosy nandritra ny roa andro ka ny farany androany. Loha hevitra tamin'izany ny hoe fandrindrana ny politika isam-paritra mba ho tena ampivoatra ny fitsinjaram-pahefana. Eto indray raha lohasika dia andeha sendy vetivety eto anatin'ireto dokam-barotra ireto. Pour célébrer son deuxième anniversaire, Miss Clutch vous invite à une soirée inédite de la Saint-Sylvestre 2019 au Life Hotel Andavamamba à partir de 21h. Une ambiance assurée avec Ray Koufi and His Band et l'orchestre 7Zik DJ Mister. Buffet gastronomique à volonté. Des jeux seront organisés sur place avec plusieurs lots à gagner. Prix d'entrée 100 000 aria. Billets déjà disponibles chez Super Music Analaké, Miss Clutch Uncut Foods, Cat Express Antalmen. Infoline 034 07 407 75. Partenaire média Dreamin, IBC, La 7. Une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamat. VTI, prêt à vous servir. Fun Kelsin Lede, Miarakam collection Aigle d'or gaz et stylé Vovo, Nufrun le styliste Malaza Arim, Manoubkam Dimiarif Sru al Lariad, Itanoïna Magaza Aigle d'or Rich. Aigle d'or, Miarakam Kouisanan. Qu'il soit franc, timide, narquois ou lumineux, le sourire est une promesse d'amitié ou plus. Un sourire ne laisse jamais indifférent. Chez Batimax, vous donner le sourire est une priorité. Du 1er au 23 décembre, profitez des remises exceptionnelles sur tous nos produits. Faites-vous plaisir et venez nous rendre visite dans nos magasins Anjar et Saralalan. Batimax, la qualité au meilleur prix. Fenêtre à souffler à partir de 290 000 ariar. Alors, va chez Alu El Arbi. Alu Mouras Matiz. Ter Chef Ein, Man vs Food Mada vous présente Next, la soirée de la Saint-Sylvestre, le mardi 31 décembre à l'espace Suastarandranvil Noilaf. Next, c'est une soirée inoubliable avec buffet à volonté, grillade, boissons gratuites, champagne et gâteau. Next, mardi 31 décembre à partir de 20h, Suastar Ilaf Andranvil, animation NK Sound Orchestre avec Next. La soirée de la Saint-Sylvestre. Billets disponibles chez Man vs Food and Alakeli. Infoline 034 31 111 32 033 20 360 55. FB Traiteur Chef Ein. Afakam tunja poisson kou, hein? Na whisky na dvaï? C'est ino etne. T'mistoire ou hein?
Easy Cash, fandefasam-bola voalohany tena tsotra sy tena ho an'ny rehetra eto Madagasikara. Mora erỳ ny atao raha te handefa vola. Amarina eo amin'ny CashPoint ny vola tianao alefa. Omeo ny numéro an'ny findayanao sy ny numéro ny karapanondrinao. Omeo ihany koa ny numéro an'ny finday sy numéro karapanondrin'ilay andefasana azy. Avy eo, ny CashPoint no hamaritra ny saran'ny fandefasam-bola tokony alohanao. Ary SMS fanamarinana ianao sy ilay andefasanao vola fa lasa soamantsara ilay izy. Fanamarinana ionio avy amin'ny Easy Cash. Dia izay, voarain'ilay vola. Tsy misy saran'ny fanampiny alohan'ilay olona indray azy. Hitanao fa tsotra sy azo antoka ny mampiasa ny Easy Cash. Ary ambonin'izay, averina aminao ny 520 isanjato ny saran'ny fandefasam-bola Easy Cash nataonao. Shoprite, dia manolotra ho anao. Vidin' entana mora ho an'ny Krismasy. Miaraka amin'ny tolotra ho an'ny fety, mihoatra ny arivo isa. Ny maïs voatety dipy 425 grammes, 2790 ariary. Ni spaghetti bila 500 grammes, 1750 ariary. Misy ny hena tsara kalitao, sakafo efa vonona tena matsiro. Mahazo izay rehetra ilainao amin'izao Krismasy izao, amin'ny vidiny tena mora, ato amin'ny Shoprite ihany. Shoprite, ny mora indrindra hatrany. Vivez l'American Dream avec Rising Travel and Tours et passez des vacances inoubliables de 8 au 20 février 2020. Visitez Los Angeles et ses innombrables sites touristiques. Le panneau Hollywood, Tour des maisons de stars, le Hollywood Boulevard, Walk of Fame pour voir les étoiles gravées au nom des stars, Sunset Boulevard, Beverly Hills, Dolby Theatre Hollywood et la salle des Oscars. Madame Tussaud Hollywood pour les statues de cire des stars. Universal Studio Hollywood, parc d'attractions sur le thème du cinéma. Santa Monica Pier. Manhattan Beach. Décontractez-vous à Las Vegas et découvrez le panneau Welcome to Fabulous Las Vegas. Fremont Street. Le million de dollars exposé au casino Binion's. Main Street. Mirage Volcano. Le spectacle de fontaine devant le Bellagio. Venice Vegas, Paris à Vegas, New York City à Vegas, The Venetian, la Fontaine des Dieux, le Sphinx de Gizeh et le Pyramide de Gizeh. Fêtez la Saint-Valentin au concert de la grande diva Mariah Carey à Caesars Palace, Las Vegas. Découvrez San Francisco et ses merveilles. Le pont de Golden Gate, Fisherman's Wharf, Musée Mécanique, Pier 39, Union Square, Painted Ladies, Lombard Street. Voyagez aux USA avec Rising Travel and Tours à 4 255 €, incluant billets d'avion TANA Los Angeles TANA, billets d'avion pour San Francisco, billets d'avion pour Las Vegas, transport Las Vegas Los Angeles, hôtel avec petit déjeuner, transfert aéroport hôtel aéroport, concert exclusif de la Saint-Valentin Mariah Carey. Faites vos valises pour un voyage inoubliable aux États-Unis du 8 au 20 février 2020. Inscrivez-vous dès maintenant à l'immeuble Jimmy Nkunda. Ici le Big, le Black, le M, Manaona, Madagascar. Rendez-vous le 12 janvier. Le 12 janvier au Palais des Sports avec Dream In pour un gros show pour la première fois Big Black M à Madagascar. Vrai! Misaotra anao mbola miaraka aminay hatrany ato anatin'izao atapany faharoany fampalam-bavao izao. Mikasika ny Krismasy ny faran'ny taona dia hifandrimbona ny polisy ny zandary hiditra antsehatra ihany koa ny tafika. Voankasika amin'izany nanlafi ny fandriam-pahalemana nandresaka fivamoivozana ho an'ny polisy pireneny fepetra dimy lehibe no entina miatrika ny fety. Ho an'ny tafika kosa dia isy ny fisafoana amin'ny alina amin'ny alalan'ny fiara na ny moto ankoatra ny fisafoana an-tongotra. Ny antsipirian'izay eo amin'ny sarin'ny Gina Rajaonarisoa. Polisy fitonjato sy arivo no hitandro ny filaminana mandritra ny fetin'ny Noely sy ny farantaona. Amin'ireo, misy ny isana ny fandriam-pahalemana ary ny fifamoivozana amin'ny ankapobeny. Isa izay nitombo ranoharina tamin'ny herintaona. Amin'ity indray mandeha ity, maro ny paikady ampiarina ka isan'izany ny fampitomboana ny polisy pirenena miasa amin'ireo sampanandalina folo eto andrenivohitra izay ahitana ny fitohanana lavareny. Nakadim-bahoaka, anosy zato, ampasika, tsara sotra,
Ambotomita, Analamaitsy, Ambanidi, Ampasapito, Antanimena ary Ambohijatovo. Izany hoe ampitomboana zany anisan'ny polisy nasionaly mandrindra amin'ireo fihoanan-dalana ireo. Faharoa, hisy ny fampitana mivantana amin'ny alalan'ny haino aman-jery ny toerana misy fitohanana. Zany hoe hisy fampitana mivantana amin'ny alalan'ny haino aman-jery ny toerana zany a izay tena misy amboteiazy lavareny. Amafisiny avy amin'ny alalan'ny polisy munisipaly, zany entindray zany a polisy munisipaly ndray zany a no resahana ny asa fandrindrana ny fiantsoana ny taxi be na le ataontsika hoe cadenseur. Isy ny fanalana ireo fiara-miantsona amin'ny toerana tsy tokony hijanonana ka miteraka fanelingelelan'ny fifamovozana. Aetsika ireo mpitandro ny filaminana mba hamavy hatrany ireo olana ara-pifamovozana. Ho ampiasaina amin'ireo avokoa ny fitaovana tahaka ny caméra de surveillance ka amin'ny alalan'ireny no ampitana amin'ny haino aman-jerim-panjakana ny fitohanana. Miatra amin'ireo mpampiasa lalana rehetra ireo fepetra ireo. Ho an'ireo izay mini mandika lalana dia hiatra avetrany ny sazy voarafitra amin'ny lalana mifehy fifamovozana. Ankoatra ireo, misy ihany koa ny fepetra raisiny avy eo anivon'ny tafika anamafisana ny fandriam-pahalemana na amin'ny atoandro izany na amin'ny alina. Afisina amin'ny alalan'ny patrouille motorisé ka ny zaraina faritra telo izy io. Misy ny faritra atsimo izay eny amin'ny faritra Tanjombato sy atsimon' Antananarivo iny. Dia ankehitritsika zao tonga aty amin'ny faritra andrefana Antananarivo aty amin'ny faritra Vato, Mamory, Talatamato sy Ambohimanarina iny. Ary efa hitantsika teo ihany koa ny faritra Varatra izay faritra ny Ambodivonina sy Ampahibe iny. Amafisiko atreto fa vondrona folo no mameo olona folo, zany hoe zato eo zany ny patrouille motorisé mandeha amin'ny faritra Antananarivo amin'ireny lalakely etsika ireny. Fa kosa amin'ny patrouille motorisé dia fiarakodia enina no navoaka ary misy olona valovalo avy ny anatiny, zany hoe misy olona ny 50 latsaka kely eo zany. Izay no andro alina. Fa kosa amin'ny andro taondra dia misy indray natao hoe bataillon de premier échelon d'intervention. Izy io indray misy olona 50 amby zato ny hoany. Izay zany mamonjy an'ilay hetsika izay hitantsika. Nanomboka omaly ireo fepetra no raisina ireo hatramin'ny 15 volana janoary 2020. Afaka hosay indray niverina nanao fihetsiketsehana indray io maraina io ireo mpianatry ny oniversité Ankatso, isan'izany ireo mipetraka amin'ny cité universitaire. Ankoatra ny fitakiana mahakasika ny trano ipetrahan'ny mpianatra dia nilaza ny tokony amintsorana ireo namany voasambotra omaly ihany koa izy ireo, na eo aza izany mitoy ny fitakian'ny ampampianatra izay nanao herinandro maty ho ny fanazavany filohan'ny CSS sampana Antananarivo. Arantsika ny afanidiana. Nanomboka tamin'ny folora maraina ny fampivondronana nataon'ireo mpianatra teny amin'ny oniversité. Nisy ny porte-à-porte natao teny amin'ny cité universitaire. Samy nasian'ireo mpianatra sakana avokoa ny lalana rehetra niditra ny cité. Taroin'izay nidina an-dalambe indray ireo mpianatra, naneho ny fitakiana izy ireo. Nisy araka izany ny fandorana kodiarana. Samy andriandry teto Ndrotota na ny mpitandro filaminana na ireo mpianatra. Ireo olana fototra ny tokony hijerena fa tsy ny fanisorana ny mpianatra hoy izy ireo. Nangataka ny amoahana ny namany ihany koa ireto mpianatra ireto. Falio ny fangatanay dia ny fanajanonana anay amin'ny cité. Misy antony matoa izahay mijanonao tompoko, tsy mitovy amin'ny any amin'ny faritra ny fahazahoana ny cité. Mbola tsisy
olana ny vahatra eto resaka mandeha zany amin'ny onany ito olona zay ataontsika ka mbola tsy mijanona ny tolona ratsy voavay ireo olana rehetrarehetra reo satria nanao ny tolona zay omaly any sambonina ny namanay kanefa zany ve ny angatahnay ny olana vahana no angatahnay a fa tsy ny fisamborana ny namanay raha hoan'ny teny amin'ny oniversite akatso kosa indray ny sokatra ny vavady afaka niditra sy nyvoaka ankalalana ny rehetra fanginana kosa nefa nonombahana tao amin'ny anjerimanontolo noho ny fiatoan'ny fampianarana miandro valo mahafa-po avy amin'ny fanjakana avy ao miverina izany fampianarana izany ho ny sendika satria izahay a dia efa ela ny andrasana koa dia miantso hatrany ny fandraisana andraikitry ny mpitondra fanjakana ambony eo anatrehan'izany kosa dia mitohy a ny fitakiana zany hoe manatanteraka ny herinandro maty a ny oniversite enina manerany Madagasikara ankoatr'izay moa dia manohy hatrany izahay zany a ny fampiatona ny asa fampianarana mandra-pahazahonany zay valiny izay koa dia miantso fitondram-panjakana mba hijery akaika ny zava-misy eto ihany koa no ilazana fa de mametraka ny tsy fankasitrahany tanteraka ny fihetsika zay nataon'ireo mpitandro ny filaminana nanao herisetra satria tsy nisy fampidiniana teo amin'ny posta ny sécurité a amin'ny vavahady fidirana eo amin'ny université omaly raha ny angaviana akanamana zay tsara ambina sady tokony mba isina fampiresahana kely fotsiny a tsy nisy zany zay efa nisy moa ny taratasy fangatahm-pionana amin'ny filohan'ny repoblika amana izao olan'ny mpampianatra izao ho hatrany fanazavana izay ny mahakasika aniny fa hivadika amin'ny vavao mikasika ny seampiariana isika miandanja ny fanjifana ny vokatra vita malagasy indrindra ny asa tanana sodoka amin'ireo entana avy any ivelany ireo mpanjifa araka ny fahitan'ireo mpanao asa tanana eto amintsika mahaliana kokoa ireo mpividy sy ireo entana vita sinoa na karana na eropeana mihoatra noho ny vita malagasy any amin'ny firenena hafa fotoana isehoandreo manana hevi-baovao sy voka-pikaroana vaovao ny tahaka izao na amin'ny fitaovana ilaina andavanandro na akanjo na fikarakarana ny trano finenana ny fitaovam-pamokarana ny sakafo hatramin'ny kilalao sy ny maro hafa eto amintsika kosa sahirana ny mpamorona ary tsy mahavita mamaly ny tinady ny tolotra kely avy amin'izy ireo nylaza ny fitondram-panjakana androany fa hanampy ity sehatra ity dia arahantsika ny fanampanazavana ireo lohateny mba sany anandratra avo ihany koa zany a ny asatanana isika mba ampisoradina ny mahamalagasy tafitranatin'zany ny ampompirinena tsy hoela kory de efa kalahy itsika ny fahinimpolo taona ny fahaliovatena ary tsika sendrasendra angamba no safidiana ny titoerana ity zay fantatrika fa misy ny tsangambato manamarika zany fahaliovatena ny firenena izany fa any amin'ny asa tena ny tena idiran'ireo olona manana fahasembanana eto amintsika olana eo amin'ny mandidina eo manodidina indrindra fa ny toeram-piasana no anton'izany hoy ireo olona manana fahasembanana isan'ireo toerana mampiofana izay olona en situation d'handicap izay ny ao amin'ny CNFPPSH izy ireo izay notoanany OIT na ny Organisation Internationale du Travail mba hahafahana mametraka ny atao hoe asa miendrika Mikaela Ramarolasy Andry Rarimanana dimy amby folo isanjato ny mponina maneran-tany no manana fahasembanana raha ny atotanisa avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena momba ny asa tsy misy atotanisa mazava kosa ny momba ny ireo asembany eto Madagasikara iraisan'ny firenena rehetra ny olan'ny ianjadian'ireo olona manana fahasembanana ireo na eo amin'ny fiarahamonina fianarana na ny asa dia ahitana izany avokoa noho izay rehetra izay dia any amin'ny asa tena matetika no hidiran'izy ireo mandeha ohatra ny olona rehetra mandeha bus a ny sainako ohatra ny sainany vehivavy manana tokantrano
zava-misy iainanay ao anatiny fahasembanana dia izahay miasa toy ny olona rehetra ihany mananantona azy zasy ny tenako izany manao ara-malagasy ie dia manambady mananjanaka matetika aloha izany ny problema ny olona manao fahasembanana fa nilikiliana dia eo amin'ny taxi be ohatrany hoe rehefa mandeha bus ianao dia na ianao tsokany dia matsiaro malahelo ihany aloha amin'izay satria ianao mba mana ohatra ny olona rehetra mandeha bus ianao tsy hoe mitainginao dia hitainginao fotsiny any amin'ny formation professionnelle no tena imasoan'ireo olona manana fahasembanana mba hisiny fahaleovantena arakasa no tanjony izany dia hiditra eo amin'ny tsena ny asa dia ny sotra izany a dia anaramaso anao suivi sy monitorina andreo ankizy ireo a mandra-pa tena mahaleotena anazy tanteraka tonga dia asa le fanofanana atao hoe tonga dia formation professionnelle le izy fa tsy enseignement technique zay kamba le mahasamihafa azy tonga dia asa ohatra ny lazaina teo hoe développement de compétence isan'ny tafiditra tamin'ny fivoriana afrikanina andihan'ny fahaefatra ambin'ny folo nataon'ny OIT hatany Abidjan ny fahatelo hatramin'ny fahaenina ny volana desambra lasa teo moa ny fanomezana lanja ny tanora sy ny fampiofanana arakasa ho ny talian'ny PIT donc l'OIT va faire la promotion de l'employabilité non seulement des jeunes mais aussi pour les personnes en situation d'handicap pour que ces personnes en situation d'handicap puissent se sentir aussi considérées puissent aussi se sentir une partie intégrante de la population puissent s'insérer dans la non seulement dans la vie active mais aussi dans la société et en général ce sont des personnes que nous devrions aussi appuyer et le président de la République aussi en a pris comme priorité misaraka amin'ny telopolo ireo manana fahasembanana no nahazo fiofanana arakasa teo anivon'ny CNFPPSH ampandrinomby fiofanana izay miompana tamin'ny lafiny nahandro zaitra ary ny angovo azo avaozina eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray dia voaheloka higadra mandritra ny roa volana ireo olona raika ambin'ny folo voaroroy tamin'ny fiparitahany lazadina bakaloria mialohan'ny fotoana nandritra ny fanadinana farany teo efa voaefandreo voaheloka ireo moa io sazy io araka ny voamarina to anatin'ny didiny voaka akoatra izay dia mandola manjy ro etsy ariary avy izy ireo ary onitra ray ariary ho an'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa noho ny fahavoazana nahazo azy mariana moa fa ankoatra ireto voaheloka ireto dia maro ihany koa ny mpianatra sy mpampianatra voaroroy tamin'ny fatra samihafa ka nanaovana fanadiadiana tamin'ireny fotoana ireny fa eo amin'ny tranga mpiaramonina efa da mpivarotra sy mpivoaka haringony no saron'ny polisy avy amin'ny sampana miady amin'ny zava-mahadomelina teny ankeny amin'ny tanjombato ny alatsinainy teo fito ambin'ny folo taona no zandriny indrindra amin'izy ireo ary dimy amin'ny telopolo taona kosa no zokiny indrindra rongony iray gony milanja folo kilao mahery sy roa gony hafa milanja sivy kilao sy efazato grama ary fonosana rongony miisa efatra amin'ny valopolo izay milanja iray kilao mahery no tratra ny araka tao amin'io trano iray izay voalaza fa tranon'ilay mpivarotra ary ny rolahy tamin'izy ireo no mbola teo ampifoana rongony tratra ny mpitandro filaminana tamin'io trano io eny andoharany fotsy moa no nambaran'ireo voasambotra fa misy ny mpamatsy azy efa natolotra ny fitsarana ny raharaha eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia miaina amin'ny hafanana tsy mbola nisy toy izany ny ao Aostralia nanomboka omaly manodidina ny efapolo degré celsius ny maripana farany ambony sy amin'ny akapobeany raha toa ka misy faritra mahatratra mihoatra an'izay etsy ankilany anefa dia mbola tsy voafehatra amin'izao ny afo izay mitranga amin'n'ity firenena ity mifandray amin'izao toetrandro izao miaina rivotra maloto vokatry ny setroka ny mponina any antoerana nderantsika ny fanadiadiana nahatratra efapolo faingo sivy degré c ny taha nasionaly amin'ny maripana any Aostralia omaly raha toa ka nisy faritra sasany tafakatra hatrany amin'ny dimy amby efapolo degré io omaly io no andro nahitana maripana ambony indrindra tany antoerana hatramin'izay izay mbola naharesy ilay efapolo faingo telo degré c
voalaza ho nafana indrindra tamin'ny volana janoary taona 2020 araka ny nambarany teo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Mbola inona hiakatra io maripany io noho ny hafanana be any toerana efa tanatin'ny herinandro maromaro izao, izay mainka manome vahana ny fahamaizana ala sy tanety amina hekitara maro mandravarava ity firenena ity mandraka ankehitriny. Etsankilany mitoetra ny famonoana ny afo ataony mpamonjy voina. Efa mbolana izao no nisiny firehetana tany Aostralia ka tsy mbola voafehy izany. Tranonjatony maro sy velarany tany anali ny hekitara no efa ravany afo. Ny mpitondra ao Aostralia izay ampangainy vahoaka ho tsy ampifandraisana ndraiky ary manao tsirambina amin'ny ady atao amin'ny fiovany ny toetrandro. Dia izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no namarina ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao. Mankasitraka anao niaraka aminay hatra amin'ny farany ary manome fotoanao rampitso amin'ny ora mahazatra. Mandrapitafa indray ary tompoko. Chez Batimax, vous donnez le sourire est une priorité. Du 1er au 23 décembre, Batimax vous a présenté ABC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. ABC News a été présenté par Techno. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir.